Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy fahefatra ny volana mey amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata fahadimin'ny volana mey amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ho an'ny toetry ny andro any an-dranomasina. Toy izao ary izany toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro hisy orana malefaka indraindray ny morontsiraka Ambatosoa sy ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toamasina amin'ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana. Adino mpanonja nanonja be ny ranomasina ary niabo ny onja, 1.5 metatra ary hanodidina ny iray metatra kosa rehefa manakaiky ny morontsiraka. Manoro hatrany Taolagnaro, hanoro ny tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Vatovavy sy Fitovinany ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja raha efa dimy metatra fa hanodidina ny iray metatra kosa rehefa manakaiky ny morontsiraka. Ao Taloanaro hatrany amin'ny Tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray manomboka ny alina ary hanonja be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja tombanana hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo manomboka ny tolakandro. An'Onjabe na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2.5 metatra indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro ny rahona vitsy ary ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora, hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray ary ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Andrahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 8.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona mitsitokotoko ary hiovaova ny fitsoky ny rivotra eo anelanelan'ny Analalava sy Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana kosa any an-kafa amin'ny maraina sy ny alina ka tombanana ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby ary latsaky ny 8.5 metatra kosa any an-kafa.